Amen. Fandarana fa valo ambefapolo ndray tsika to anatiny ity fandarana antsony fahendrena ity dia falimanasanao izay anaraka ity fandarana ity hatramin'ny farany misy antso vaovao hatrany a izay omeny tompo anao ato anatin'ity fandarana ity ka ina indray ary tompoko no antso a izay hoentina mpiaino mpanaraka ny fandarana amin'ityanio ity ao anatin'ny fiveromana mandrakarivany amin'ny fetreretany amin'ny fanasan'ny tompo sika tamin'ny farany moa tsika dia nresaka manao hoe fantatrovy fa didy sy safidy ny fanasan'ny tompo io didy io satria jesosy ny teny hoe zao nataovy fahatsirovana fa safidy io satria na miteny azy hoe ataovy io dia mandondona ihany izy fa rehefa te amoa azy ianao a dia miditra izy fa raha ohatra ianao mbola tsy manaiky amoa azy a dia izy malala fomba dia tsy mamaky ny varavaranao zanyzany lay sary eo ka tsy maintsy ampasiviny zany dia andao atao hoe rehefa avy nandrehan' iny zany ianao zao ny antso nyfahendrehan' iny dia hoe eny ay ve zany izy ty e za zany an'olo tena andray nyfanasan'ny tompo zay ny safidy tsara indrindra ary isaorina ianao zay nanao an'izany safidy zany na efa mpandray anao dia anatsy aminy ay ve zany tokoa izy ty aa za kosa aloha a dia tena manaiky mihitsy a tiako jesosy dia akato azy a zany nandraisako anty fanasan'ny tompo ity fa ny tena fanontaniana koa nefa zay anaovana antso anio zany dia manao hoe dia nandray ihany ianao zao fa noraisinao marina ve ny fanasan'ny tompo zay ny antso ataontsika zany zao mandray fanasan'ny tompo isaky ny fandraisana ny olona dia inona ny tiatsika tenenina amin'izany fantaniana izany hoe noraisinao marina ve le fanasan'ny tompo ka zay tokoa lay izy zany efa misy ny fotoana rehefa tonga ny lahaty fandraisana e lahaty voalohany amin'ny volana e lahaty fahatelo azy nyny sasany koa na ny fotoana hafa dia misy fandraisana fanasan'ny tompo dia natao zany ilay liturgia amin'ny fanasan'ny tompo fa ianao zay nandray an-tsara tamin'io liturgia amin'ny fanasan'ny tompo io ny fantanina zao manao hoe tena nyraisinao marina ve le fanasan'ny tompo ao anatin'la mariny zany no mivona ny olana angezabe inona ny antony tsao rehefa manao ny fanasan'ny tompo tsika dia mandre ny teniny jesosy ao amin'ny matio toko fahenina amby roapolo andinyny fahenina amby roapolo teksta anisan'ny mora tadidy zany zao ryhavana malala matio toko fahenina amby roapolo andinyny fahenina amby roapolo dia miteny jesosy manao hoe raiso hano ity no tena ko zay nambaran' jesosy dia eo amin'ny toy ny amin'ny andinyny fahafito amby roapolo sy valo amby roapolo dia milaza indray jesosy manao hoe sotroinareo rehetra ity fa ity no ra ko jesosy zany eo amin'ny fanasan'ny tompo dia manolotra ny tenany sy ny rany inona ny dikan'izany raha mandray ianao zany dia marina tokoa fa mihinana ilay mofo zay atolotra iny ary misotro la divay amin'la kapoka atolotra iny mariny zany zay ny zavatra miseho fa ao ambadika la mofo ao ambadika la divay zay atolotra misy zavatra lalina kokoa zay atolotra jesosy dia ny tenany tsy ny rany ny tenany sy ny rany ary zay zany tsy mofo sy divay ihany zany ny raisina rehefa mandray ny fanasan'ny tompo ary eo ny mahatonga la fanontaniana ny amin'ny hoe mandray marina ny fanasan'ny tompo fenao marika fotsiny zany lay divay sy mofo raisina amin'izao fotoana izao zay mihitsy ny teola jy reforme hoe io mofo sy divay io dia famantarana famantarana ny fanatrehan' jesosy kristy famantarana zay anehoany jesosy kristy ny fanatrehany sy ny fanekiny iombona amintsika zay raisintsika amin'ny finoana famantarana ireo fa raha ohatra ianao zany mijanona eo amin'ilay mofo sy divay fotsiny dia tsy nandray marina ianao ary zay ny antsoanantsika amin'ny hoe nandray marina ny fanasan'ny tompo fianao dia dikany hoe mandray ve zany tompoko a dia hoe misy fiainana n'izay marika izay ao anatinao zay mihitsy noho izy
ary zay mihitsy no andrasan'andriamanitra amintsika, zay mihitsy no andrasan' jesosy amintsika. Ianao sy tokony hafa-po mihitsy hoe nandray ny mofo ah, fa indraindray tsy tsapatsika ny lanjan'izy. Misy olona sasany aza taloha mbola biscuit bokotra ny natao mofo, dia maka anakiroa ilay vehivavy dia omeny koa ny zanany. Zay tsy fahatakarana mihitsy an'ilay izy. Dia misy indray lay misotro amin'ilay lay divay zany natao, dia kely loatra lay izy. Ianao tsy mahatakatra mijanona amin'ilay famantarana fotsiny ianao, lefa marika fotsiny, fa mila mandeha lavidavitra kokoa ianao. Ka rehefa tena iaina zany, dia tsy maintsy atao ny fantanina mana ianao lay mandray andreo famantaranareo. Tsy mandray mofo sy divay fotsiny ianao a, fa mandray ny tena sy ny ran'i Kristy. Raha lazaiko amin'ny voambolana hafa, mandray an'i Kristy, mandray an'i Kristy. Dia ny tena fantaniana zany dia hoe ianao ve fa mandray marina an'i Kristy. Miverina amin'izany fantanina fototra zany, sa ianao ny janona tamin'ny fandraisana fotsiny an'lay mofo le divay, fa tsy Kristy ny raisina. Ary misy mpanompon'Andriamanitra zay ny teny an'izany mihitsy, manao hoe tandre ambiavana. Fa misy olona hoe mpandray fanasan'ny tompo, fa fanasan'ny tompo io ny fanasana raisiny fa ny tompo tsy raisiny. Zay mihitsy, zay mihitsy zany zao antso ataontsika izao. Tandre mizao de mpandray fanasan'ny tompo ianao, le fanasana raisinao fa ny tompo tsy raisinao. Tompo tsy raisinao. Efa hitako hoe anisan'ny fampiarana zany, fa ahoana koa no entintsika ampiarana an'izay antso andranoizay toko? Ka izay mihitsy zany zatra lehibe, manao hoe raha ohatra ianao zany mandray fanasan'ny tompo, dia tsy maintsy manontany tena tsara ianao, manao hoe za ve tena mandray an'i Kristy. Fa raha ohatra mandray an'i Kristy ianao, dia tsy maintsy mieritreritra ianao manao hoe io fandraisanao an'i Kristy io dia tokony hisy vokany, tokony hisy fiantraikany eo amin'ny fiainanao manontolo. Eto mantsy zany zao tsika raha miresaka hoe mihinana sy misotro, dia ao anatin'ny tontolon'ny sakafo zany tsika no miresaka. Dia aza donoana fa ny zavatra hanintsika ange ka misy akony eo amin'ny fiainantsika, zany izy. Raha ohatra ianao zao a, andao atao hoe misy rano eo, misy tavoangy anakiroa eo, tavoangy dia misy rano eo, samy rano fotsy be daholy ohatra ny raha mangatsika ireny ilay izy, dia sotroinao ny rano anankiray, dia ny olona anankiray koa misotro an'lay rano anankiray. Rehefa samy nahalana an'lay rano lohandao atao hoe ray litre nareo, ianao avy nysotro an'lay rano, ah tena afaka etaeta amarina, zay ny fahatsapahanao. Lay olona anankiray no ny avy nysotro an'lay rano, samy rano fotsifotsy lay rano a, oana aiza moa za zao ny lalako, manjary zay ny ataony, samy rano fotsifotsy ilay izy a. Ianao mijery zany tsy mahalala inonyreo, fa lay rano nysotroan'lay olona ny baiko an'lay fihetsika lay olona. Dia rehefa nahafanta afa inona ity tonoko hoe ay ty o viva ay ity zany, ianao tsy afaka ity mihitsy manao hoe ity olona nanjary raiky dely ity rehefa avy nysotro an'lay rano ray litra, tsy afaka ity hoay nysotro o viva ray litra izy dia ndraiky dela zany. Zany izy satria lay zavatra nysotroanao nampidirinao tao anatinao tao nanofa ny fihetsika ao, ary iny tsisy azo andangana mihitsy hoe za reto avy nysotro viva ray litra dia ndraiky dela, tsy mara zany. Zany izy totrany zany lay izy. Raha ohatra ka nandray an'i Kristy marina ianao, dia tsy maintsy misy fiantraikany eo amin'ny fiainanao a le fandraisanao an'i Kristy. Ka le dikan'le hoe nandray marina amin'ny fanasan'ny tompo ve ianao, tsy mijanona fotsiny zany manao hoe nandray fotsiny la famantarana ianao sa nandray an'i Kristy tokoa ve ianao? Afaka miteny hoe aza nandray an'la famantarana fa tena nandray an'i Kristy tokoa, fa tokony andeha lavidavitra koa, dia inona ary ny fiantraikan'ilay izy? Ary zay le teny efa niova moa izany zao, tsy voatery tenenina ntsony amin'ny liturgia, fa talohan'ny liturgia amin'ny fanasan'ny tompo taloha, tamin'ny liturgia taloha, dia nambara mandrakariva ity kôlôsiana toko faharoa andinin'ny fahenina ity, zay mamela mba hovahirana kovakina kely. Kôlôsiana toko faharoa andinin'ny fahenina zao voasoratra amin'ny rano tompo: koa tahaka nandraisanareo an'i Kristy Jesosy tompo, dia mandehana ho aminy arak'izany koa, ka mamaka tsara sy miorina mafy ao aminy, ary tafatohitra amin'ny finoana toy ny efa nampianarinareo, ka mazoto amin'ny fisaorana. Ny liturgia zany dia nampatsiahy nyteteny ity hoe tahaka nandraisanareo an'i Kristy Jesosy tompo, mandehana ho aminy arak'izany koa. Izany hoe rehefa niraisinao tokoa Kristy, dia tokony hiova ny famindranao, hiova ny fiainanao, hiova ny fiteninao, hiova ny fitondrantenanao. Fa tsy azo eritreretina mihitsy noko hoe andao atao hoe talohany nandraisanao ny fanasan'ny tompo mpandainganao, vita ny faraisana fanasan'ny tompo mbola manohy ihany tsy milaza ny marina ianao.
zay le lazaiko ina rony ny ova amin'izany talohana resinao fanasantompo mpandainga ianao avina ndray ianao tsy milaza ny marina dina ho azao miova amin'izany ny voambolana ny voambolana fotsiny ny ova fa ianao tsy ny ova dia tsy marina zany tsy nandray marina le fanasan'ny tompo zany ianao misy olo zany a talohany nandraisan'ny fanasan'ny tompo a vadin'olona ny arahany adalainy eo a dia izy miteny zany mbola ndray fanasany dia mandray fanasan'ny tompo e vita firaisan'ny fanasan'ny tompo mody any an-trano izy mbola vadin'olona ihany ondanondanany eo tsy nandray marina fanasan'ny tompo zany lay fanasana ny raisiny fa ny tompo tsy ny raisiny fa raha marina ny fandraisan'ny fanasan'ny tompo dia tsy maintsy honatsy ary izy manao hoe aa tsy hijangajanga ntsony a ka tsy hiaraka mi'ity vadin'olo ity ntsony fa rehefa mody avina ndray fanasan'ny tompo dia teny a manao hoe zao a miandry anao ny vadinao a andana raha afako fonjeo ny vadinao zay ny tokony fihetsika tsony raha nandray marina an'ilay fanasan'ny tompo izy mety ohatra hoe any amin'ny toeram-piasana iny a dia mpanao kolokolo be lay olona mpiasa mbrao izy ohatra dia eo am'lay asa taona io a izy a mandray karama ara-dalàna fantany tsara mihitsy a fa io asa atongavan'olo eo amin'io a dia tsy tokony andoavana vola na ariary aza fantany tsara zany dia nandray fanasan'ny tompo izy laha tofandraisana tonga ny alatsinay izy tonga ny ambrao tonga ny olona mandoahoe toto a ay karakaraka kely la taratasy ohatran'izao a ay a tsy manina fa omenao kely roa ary fotsiny a dia vidio tsy nandray fanasan'ny tompo marina izy zany satria izy mahalala fa tsy tokony andoa volany olona amin'ny azy io fa ay mba hametro kely a dia vity hoe tsy nandray marina ny fanasan'ny tompo io zany le fanasana ny raisiny fa ny tompo tsyra fa raha jesosy tokoa no nraisinao ao anatinao ao jesosy tsy hitondra anao mihitsy hanao zavatra tsy marina ohatran'izany jesosy hitondra anao mihitsy hijangajango ohatrany jesosy hitondra anao mihitsy handainga ohatran'izany dia azotoizana lavabe moa zany eo amin'ny fiainantsika tsiraray ary hoe fa ny zavatra tsy maintsy marina zao manao hoe ny fandraisanao ny fanasan'ny tompo raha nyraisina marina ilay fanasan'ny tompo ka nyraisina marina jesosy dia tsy maintsy miteraka fiovam-pamindra averiko ilay teny amin'ny kolôsianina tahaka nandraisana anao ny kristy jesosy to mandeha ana ho amin'ny arak'izany keo ka raha nandeha nianatsimo ianao teo mianavaratra ianao zao miakandrefana ianao teo miatsinana ianao zao fa tsy mety hoe ianao nandeha nianatsimo nandray fanasan'ny tompo toizanao ny lalanao nianatsimo tsy nandeha arak'ilay fandraisana ny kristy ianao zany zay izy misy fandraisany amin'le antony ilanan'ny fanomanam-panahy alohan'ny fandraisana fanasan'ny tompo fe zay to antony ilanan'la fanomanam-panahy mihitsy zany tena zava-dehibe ary zay ny antsonany olona hoe andray fanasan'ny tompo ianao amin'ny fotoana maraka tsika iverina amin'ny teniny paoly iny fa tsy resako zao fa zay mihitsy ny ilana n'la fanomanam-panahy hoe ianao andray fanasan'ny tompo a dia miomany ianao fantaro tsara ny tenanao hoe makaiza marina ianao zao ianao andray fanasan'ny tompo io ve ao anatin'ny fahavononana handray marina an'i kristy ny fiainam-baovao zay entiny mba handeha araka nandraisana an'i kristy ianao avy eo satsia dia amin'ny herintsika miresaka indray ny zavatra ambara ny tenin'andriamanitra amin'izay lafin'izay fa dia ianao zay nanaraka nyity fandarany itya mandray fanasan'ny tompo isam-bolana sika ry avina malala ary tompontsoa lehibe omen'andriamanitra antsika zany satria isaky mandray angetsika isaka mandray angetsika dia miaina fianam-pakatoavana indray avaozina indray faka jesosy ianao ny tompoko a ianao mandidy dia ataoko ity a zany izy isaka isam-bolany farafahakely isaky mandray angetsika dia omena hery satria ny omena rehefa omena hanina angedy omena hery tsika ampahirezina vaovao indray fa izao a zao a ny antson'andriamanitra androany zao manao hoe aza lalovina re zany fa jesosy marina nraisina dia fiaina mbaovao miaraka am'jesosy marina tokoa isaky ny avy mandray ianao dia tokony tsy fanavaozana fanoloratena fanavaozany mpiainana zay ateraka zany eo amin'ny fiainanao ka ny lalana zay fantatra o mazava fa tsy araka ny sitrapon'andriamanitra ialanao zany tsy hanamarinanao teny zany satria io jesosy ny raisinao io dia mitondra anao handeha miaraka aminy am'izany fiainana vaovao zany dia ny fanahy masina nyriavana hitarika atsika ho am'izany mba aoko fantatsika ny valy amin'ny fandrinana hoe ny raisinao marina ve ny fanasan'ny tompo dia afaka iteny ianao aminao hoe eny ny raisiko marina zany fanasan'ny tompo zany ka tsy ny fanasana ihany ny raisiko fa ny tompo mihitsy no ny raisiko iara ivavaka isika tompoko sotranao mideranao zay andriamanitro fa tsy afeninao aminay ny sitraponao teto zay androany dia nandre ny antsonao indray mba ho marina tokoa eo anatrehanao ny fandraisanay ny fanasanao dia misaotranao zay amin'izany fampahafantarana anay ny antso vaovao androany zany vonin'izay tompo mba tena hijoro marina
amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo tsy anao fahazarana raisina fahatany amin'ny endrika fotsiny ny divay sy ny mofo fa tena iainanay ho famantarana ty anatinay ilay famonjenao Jesosy Kristy dia tena andray marina ka iaina izany izahay tsy anaraka ny fahalalam-pahadisoanay teo aloha intsony izahay tompo fa ankehitriny dia manavao ny fanoloratenanay eto anatrehanao ka amin'izao sisa izao dia tena iaina ny fiainam-pibebahana anaraka ny lalam-pakatoavana anao Andriamanitra ray dia tsy homena hatran'izany izahay eo mason'ny olona rehetra fa tena hijoro amin'ny fahamarinana sy iaina ny fahamasinana eo anatrehanao mba tsy ho eloka ho anay anie ny fandraisana ny fanasanao Jesosy Kristy dia tehirizo anao mandrakarivo izahay tany fikotra aminao mba ho marina eo anatrehanao ihany koa ny fanoloratenanay amin'izao anio izao dia matoky sy mino ny fitondranao mahasoa ny fiainanay izay tompo ary amin'ny anaranao rery no ametrahanay ny fiainanay sy izao vavaka ataonay izao dia misaotra tompo ary ampitomboy isan'andro ny finoanay anao amen dia misaotra anao ry havana nanaraka hatramin'ny farany ity fandaharana ity dia mampahery anao mandrakariva izahay a hitombonao tokoa amin'ny finoana ary mba ho marina ny fandraisanao ny fanasan'ny tompo a dia manome fotoana anao amin'ny herin'ny toy izao indray izahay ny fiadanan'ny tompo a hitoetra aminao mandrakariva veloma tompo.